Ie, misaotra antsika rehetra miaraka aminay eto amin'ny Dreamina tapany faharoa ny logité no manompoka eto a ary dia efa fantatsika ny manolotra nyity tapany faharoa ity miaraka amiko i Cyril. Manao ny anao? Ie, milaba, milaba, antsika rehetra zany. Elaela indray anao tsy hita. Ie, ohatrany maromaro ihany ny vaovao mety ho entinao a rehefa avy eo zay ho resantsika any lalo alefa. Lalo alefa ny zavatsavantsanga alohany izy zay alefa tsara. Lalo alefa re masolavitra mivadika. Tsy maninona. Lexi, vao mandray ianao dia ty. Ny stylo Lexi manolotra anao ny maso lavitra mivadika. Ye, misy vaovao maromaro ianao. Ny akanjo aloha zao hitako vaovao be. Ye, zany hoe fa mba teneny zava-misy moa zany dia mba tsy maintsy mba miezaka zany a. Satria efa maro ihany ny olona miteny hoe naizany kosa ary raha sizilina efa fantatsay ianao ozy izy fa mbo manova akanjo hafa an'izay kosa aloha satria any ho a dia izy ene iny ene zany ny karampanonjo e raha mandeha zao le izy any amin'ny faritany betsaka amin'ny antso hoe andalo any so dia tsy fantatsy ny olona raha tsy manao an'iny dia izay ny mahatonga an'iny ainareo tsara ohatra ny tamin'ny taloha any zany nisy an'izany mily klima zany namoaka kasety nisy an'izany ejemo zany namoaka kasety nisy an'izany tarika rehetrarehetra zany reo raha vao mamoaka kasety a tsy misolo akanjo mahitsy aloha ao arinany iny mo afantaran'ny olona tena marina mafy any aminay tany arivo mamy tany zaho vao manao sepitakla tany zao raha vao tsy ny akanjo iny ny anaovana dioz ny olona ty izy io ny any tena de nonjay ny feoany dia izy io eo masahizany ny adefitra fa tsa moa zany teny akatso aloha zany le teny akatso moa zany io misy zanaka nabavika azy mbo nanenjika fianarana teny zany le izy zany io le nanoy fianarana moa fianarana tsy tena vita izy tavireny any de nyzany le anabaviko ako zany hoe mbo andahatsy eo ozy izy fa mianatsy ny universite eny ka ngoa dia maninomaniny eny le zanak'olo loza izy niakatra teny a tena tsy nahatratsy tsy hitako izy zay zany ny antaniana iny amin'y sitia vestera ozy izy njerevako ny vestera rehetrarehetra ny tsy hita hoe aiza fa ny tena olana amteny aza tenatsy akozoka be teny tamin'ny masy afako ma dia tena sakozoka kosa aloha za aloha zany mieritreritra an'lea nakizy mianatra zany tsy hita beny ihany tsy hitabeny azy za mijery an'le vaovao anareo teo tena tsy te himetso ny maitsy ny olona nyfanenamiko zany anaovy mampimehoan'ny rasirilina eo e za ohatra ny sorehana be mijery an'le vaovao mbo samy olona tsika gasy zany tsy hita mihitsy hoe ahoany io ny e zany ny loana tsy fanota oka ny ankizy ny voaporiporitra aloha fa taona manahizana be ny jerena ala izy hoe hianatsa ny atao eny nefa ohatrany le ratsy engely mitsagna reny aloha le tsanompotehna le taneto ny dozana koa ny ato ny maramila mandaroka lako le za loha teny tsatsankely mozila be tena zany tena saika tsy hitako tsano nylalana analeoa de manontanin'olona aiza mankany amin'ny 67 tonga teny koa le bandy namana koa am'izany mahita an'ity le hoe mangana de teneny zalahy hoe lahy kosa ozy izy tsy naninona koa zay raha ozy izy fasiny laloko io matsony lahy io mbo azahono lavolo de ozy a mantsenny dala hoe mitandremy lahy fa toriko arao a toriko arah ka efa nisy taona kosa ianao aloha ny teny an'izay teto hoe ndresaka mopera fa zany ane zany ka zany ane ho a mba hoe resaka entina mba mpanjina tsisy zany fa zay ny teny anko ny akamako le nresaka toriko arah ela manao deformation anao toriko raha sady zako za le olona tsotsa no mitory azy amin'io fa tsy le mpitady tia sarety ah zay kosa aloha dia mariako koa zay ka zay mihitsy nyle resaka nataony teo hoe io anie resaka fampandina tsisa hoe mba atao hoe tsy fantatsy zay mbo mangana ihany koa io mba miaro amin'ny boikely teny jerena le maramila na mitaniako so dia mba hitanareo any zanaka nabavo dia iza ozy izy fenisa ozy izy tsy felisa zany ma ny anarany fa felisa zany le antokoronyzany hoe dia tsy ny variny le izy moa zany za koa tsy nalala dia lasa miverina fa za koa ny tena tsatsanno rera be eo dia za mba nyresaka an'izay misy korotana be anjeny misy ny resaka samihafa isan-karaza mitsagna eto amitsika tena
Tena mampalindo. De tsy hita mihitsy aloha zany le zanakana bavinao? E izy moa zany amabaviko mihino aho fa mijery tele izy amin'izao eto mijery mihiny eto. E olikala zay de tsy hita mihitsy le zaza de zao a asa miakatra tato lapitso zany de tonga de eo ambanin'le ah eo miavana eo a miandro zany to manao fotoana miavana matsy tsy hita be ny andro fanjanjay izy any ambadika de eo ambanin'le ah eo a nefa ny niavana ohatra misy a be de be a misy anaky eo amin'le ah ampovoany a zany no mianjy de asavy miakatra zato aloha de asavy omiany numéro telefônina ny kala izy moa ti anatany zanaky ty zay ay moa izy tseto moa zany azafaty de asavy teneny zato aloha fotsiny aiza misy an'le izy a de mba miala nyveriny eny zay sy zato satria zao any zao koa le nanahirana an'le izy le sarety zany tsy tiako alain'ny olona de netiko niakatra teny akatso teny tena mivadika tsisy ambilansy eny teny azaby eny amilaza nyfanjakana koa be de be zany zay manampi ny havana raha ohatra misy vona mitsanga de asio an'le fitaovana ilana azy le saretinay zay moa nyfanany any zany satria zao nisy an'le rangaha vohitsaky ny masinny iny terianoso be tonga de le saretiny akamako nytony zany le izy de ozy a maty an'le sarety ilansa zany ho ny anazanolahy eo mitonjan'le naranaky teny fahareny rangaha reny kosa rangaha manambitana raha za iny velileo a manao PMI a fa tonga de mirefitra mipirilisa mitirilisa mivoalirilisa mitirilisa tonga de tsy maintsy manambitana iny le masinina ve rangahy efa nandalo teo amin'ny ko tena izy mbola zato isan-jato no mivoaka tato ry na izy kelyloa na manambitana eritreretinao za zao nolalova amin'ny masinina tsy fa tena siny ato de lila lasa re fa le saretinay za manaiky ny fanjakana afaka mipariraka eny amin'ny fokontany de raha vao misy maratra zeo no mitondra aingana indrindra ohatran'le loza be tetsy amin'ny tetsy amin'ny masay mbo niazakazako zay fa tsy nahatratrafa tsy ny sodirao de sarety lantsa zany ny anaran'izy io e teo matso zao no mpitalindavanga na azo tômôbila tsara be reo de azao mbonanay ampiasaina no sarety lantsa vonina zany nareo tondra marary foana hiazakazaka mila miazakazaka mafy misy avatra moa zany le teo koa zany fanararotana amin'ity maso lavitra amin'ny fahatiky ity zany satria mbo nanafatra le ankizy zany de mba atao omena omeo akoha ozy izy ao ao amin'ny deriminna anao mba meo akoha de mba ny akoha zany anao sy felisy azy zany fa rapitso kosa ianao koa zany mba manao akoha zay ny teneny mba anaovy akoha ao ao izy ao kohinona ny akoha meokokoa ngamby zany zany eto kokoa ka inona kokoakokoakokoakopantany tsy de haiko zany feonakoho manao feonakoho ve manao kopatanana de kopatanana fitena zareo ale izy raha tsy olona mboretika kokokopatanana ao zay zany tonga zany de mba mitsikitsika amin'ity le tsikitsarana be ty zany oazy ankoatran'ireo namana rehetra zay hoe rehefa mba miakatra any le izy lahy sirila de mba kozio ao ny problema ambany za le ty tsy matadito tsomy mahitsy be loatra la izy amin'nyresaka zay fa le izy moa zany moa zany hitanareo ihany fa misy any zany le tetika asakely reny ankoatran'le sarety lansa teo le sarety lansa zany a soloana fotsiny ny kodiarana zany mbo kodiarana tena izy fa afaka mitondra amin'ny maratsy eo aingana kokoa nyfamonjena fa satria hitanao fa tsy ampy ny bilansa ny amin'ny hôpitaly zany de rehefa av eo a mbo iresaka kely ny ilana izy danel zany aloha rehefa av eo indray ho resantsika ny vaovao hafa fa metraka fantanina kely amintsika aloha iaina Ratsimbazafy hoy ianao za koa mamaly amin'izany dans la vie il y a les premiers et il y a les autres ni cahier premier ni tondra ny hevitrao anatiny hoy ianao manao ny any miarabandrija dia miarabandramo sy cyril dia miarabatsika manaraka ny logité ihany koa alarobi sika androany ametraka fantanina momba ny fiainana amin'ny sy ny fahalalana ankapobeny indray izay indrindra momba ny connaissance générale moa na ny fahalalana ankapobeny a no fantanina hoentsika androany ka momba ny abidi malagasy a no nanontanina androany a ka izay indrindra no nitafatafana tamin'ireo mpanaraka ny logité a ka ohatran'izao nyfantanina sy mivaly nomena izy ireo misy firy ny litera amin'ny alfabeta malagasy de afaka tanisainao ve sarotra be mihitsy o zany zany hoe izy tsisy izy misy izy zany mikely aloha raha hoarina amin'ny alfabe vahiny
Fa le izany tsy voaremariko hoe firy le isa ny katanisanao D E F C H I J K L M N O P R S T F Z Y et eo amin'ny roa amby roapolo eo angambany Je sais pas. R S T U V W X Y. Check. Fa 26 eo ngambany. 24. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y D Z. Tena check sao zay. A B T E F G H I J K L M N O P Q. Oui. L. Oh, check. Check L. Nasa ne? A B T E F G H I J K L M N O P R S T F Y Z Fantien Misy firy ny litera amin'ny alfabeta malagasy dia afaka tanisandri ve? Tsy taditra afaka tanisandri A B A B D E F H T K L M N O P R S T C Z Z Tena ma tena zaho salo tena leo aloha tena mba hiresaka amintsika voka malagasy aloha zaho tsy manana ninina tsy manana fahefana tsy manana fitondrana tsy misy tatsintsinina fa tena zany laza amintsika zay voantany teo anie zany ohatraohatra ny fiarahamonina kabobe ny fitambarany afa-baraky tsika hoa tena marina zaho kosa aloha tamin'ny fampianaranay taloha raha mise marsely ny nampianatranay an'izay natao iza mahitsy ary izy a bi D A B D E F E F O N I T A N T A V O L O N A S A N Y N A R A N A Y A S F A M F A N O N A N D E T A N D E T A T I O D I S U D A O L D A O L R A M B O L A T E J U M A I T I A M N Y A S N D A M U S N S A M I M I E N D A O L S A T I M J E T E L E D O L N A R E M P U T S A T E L E A F A B A R A K A T S A I R A I A B D E E F G Ge moa zany ty anao anazy a aintso tsy nisy nanao aintso teo nanzay a de i ji ke ke ny fanonany kasany tsa fa tsy tsa zany ara ny fanonany ela fa tsery zany ary efa any amin'ny farany any zeja ny fanonany azy ianao mantsy nanontany eo connaissance generala zay ngeny mba nahazo BBC fa ivetiko fa mifahalalana generala za mahalala generala be da beto raha izay kosa aloha mbola voako dolo koa za nge anontany hoe generala de tonga de haiko mibetsaka noho ny alfabeta nisa ny aro ny teny aminao fa misy anarana metomboka amin'ny alfabeta tsy zay ray
Tengo mo fa na mazia na mo antanina, sa si ni akizi na steko na zo. Antanina ni akizi mo zin le kus, le mbex, le makira no ki le rene. Ai no tan tien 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 mai mo zin. Fa sa i vum tien ni na lan tien tien, kia si si tion e zai zo tien. Raha le fanonana sekolo zany dia diso daholo ny izy teo a fa ny isa indray misy raha ihany marina teo iaina firy ny marina le isan'le litera le isan'ny litera moa zany raiky amby roapolo no izy a ny ao anatin'izay abidi malagasy izay raha ny tantara dia tamin'ny taona telo amby roapolo a sy valonjato sy arivo no nataon'ny mpanjaka ara-dama hoe zay abidi a misy litera raiky amby roapolo zay a no ampiasainy eto Madagasikara ary ampiasaintsika hatramin'izao a fotoana iainantsika izao a sy ioteny ampiasaintsika io zany. Dia mino fa tadidintsika izay a efa nahitsy nisy rila ihany ny diso rehetra teo a efa nisy raha inamarina koa teo amin'isany fa misaotra anao iaina nitondra izay fanontaniana izay sy izay fanamarina izay ihany koa a velona tsika aby efa hitoro a hitoro sy mamany zeto izay rapitso a eo ambanin'ny havana aleo hiditra mitrangitsika azafady amin'ny mivatana ty zavatra teny anaiky Trangare Lexi, vao mandray ianao dia ty. Ny trang, atolotry ny stylo Lexi. Manao Jerry, manao na Rija Tahina, salama Cyril. Azoazo. Salama tsara. Mbola eo ihany koa ny sery gripa mamery amin'izao fotoana izao. Ah, de lekery mozila any keo ihany koa navoaty izy azy nitsiafa nefa loatra koa zaho ty andamosony maramila amin'izy de mitsoka miverina any ty anataonako tsatsan'le bady pelodian'le vata ohatsy le maly tena mafilony aty fa hoe anjanjanyko voatsatroka hatrany sy hohaninareo zay mijery any an-tokantrano any a ao anatin'ny tranga tokoa tsika izao inary no tranga hoentinao ny tranga hoentina tokoa dia izay famerenana na ilay atao hoe reconstitution ny fankana ankery ny teratany ikarana iray a ny alin'ny zoma ifosabotsy teo naverina avokoa mantsy rehefa tahaka izao dia ao anatin'ny fanaovana ny fanajajiana sy ny famotorana ny polisy a dia manao an'ilay atao hoe reconstitution tamin'ny tindra mitoraka ity dia izay fankana ankerina izay no nanatanterahana izay reconstitution izay arak'izao hitanterana azy aminao izao teny amin'ny moske akorondrano no niaingy izaid ilay teratany karana roa amin'ny dimapolo taona nisy nakankery ny alin'ny zoma ifosabotsy teo tsy nanampon'inoninona ny tenany tamin'ny fotoany io ka nizotra ny lamima ny azo ny tokantranony teny ambatobe izy teto amin'ity toeranyity no nanakanan'ireo jola azy niaraka tamina fiara malika golf tsy naharitra ela ny fanatanterahana izany saingy tao anatin'ny herisera tanteraka raha ny fanazavanaray avy hatrany dia nizotra nankeny alasora izy ireo ka ity vilahy eny antsopilana alasora ity no nitazomanireo jolahany zaid tsy ivina fa nialady ariva ihany no voasambotra ny rota amin'ireo ondratsy tratra tamin'izay ny fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny basy kalashnikov sy grenady roa avy ankehitriny misy olo-kafa izay mbola karohina hatramin'izao ireo voasambotra kosa dia ho atolotra ny fitsarana aoriny ny fanadadiana farany izay atao azy ireo raha mbola iverenany ny tranga iny a dia teny andotapenaka no fotoana ny fanomezana tamin'ny fanaterana ny vola takalonaina izany a zany hoe nitentina mandidina ny zatapitrisa ariary teo izay nanomboka teo no efa nanao a ny hetsika sy ny fanavotana aina na hoe avitraina zany a ireo polisy avy amin'ny sampa hery vonjitahitra rehetra ary dia fiteny andotapenaka no samborana ilay lehilahy iray a ilay voaroroy a ary nizotra nankeny alasora teny no nisy ny fifandonana tamin'ny olon-dratsy hafa ka nisamborana azy roa ireo a misy ny karohina hatramin'izao zaho moa zany tsy mbo isakakerina zany mahitsy a asa aloha amin'izao ianao mipopotra matetika sy mety hoeza tena eny amin'izao hitanareo nefa loamety hoe zah izao be misy tia na be dabe reny de raha misy makakeriny avy e de mba mety manao tsy paipaika ny olona hoe
Mety izay moa. Sao ide sariatiko no angatany ako. Fa otinina ny teo. Zato tapitrisa ariary. Zato tapitrisa. Zay fanarana farana. Zany ohatrany le namako ity zao izy mivarotsatokeny izy. Atokeny andasiny isa maraina dia amidy. Mbô miresaka amiko le dady lah ozy izy fa lanceu be zao. Za ozy eno a fa karahamany lavy ozy izy amin'izany raha le manao sepitakle zeny ve ty fa misy dimy arivo ve ozy izy ny karahamany lahy na fito arivo. Tena le dala le miteny an'izay otsa be mahitsy foko atsitiako teny ananay satria raha iarona le karama tena tsy azony le ataina mahitsy a. E ohatra izay io resaka za mahazo za tapitrisany tonga dia tsy haiko hoe ovako volamenako dia anasaretiko a dia rehefa avy eo azy mividy mofokasy ezankamy eo dia mandeha ny volana mandeha fiaramanidina dia hoetiko etiko any milikisy stefani raha miety tena tsara metimety a raha manaiky izy fa asa raha manaiky tena raha karakzay fanamitambezanao azy any tsy maintsy mandeha ihany koa moa zany dia bandy mitondra an'izy fara zay telo fotsiny koa miaraka an'le saretiko dia ny volana zay mitsangatsangana mandeha zany tsy ahita tozon'izay anjoany alina e manofo be eto Cyril fa mbola misy vaovao tranga ihany koa hoentiny jere mikasika ilay vonolona teratany sinoa hitafaty a teny Ambohibe a Soamanandrano moa zany a tamin'iny herinandro lasa iny raha amin'izao dia mbola misitrika ao amin'ny morgany hatranopatiny agera ilay teratany sinoa nisy namona tamin'io fotoanaio araka izany dia any amin'ny olona maromaro no misy ny aiai ny fianakaviana sy ny mpanao famotorana satria dia olona akaiky azy any no ahina ho ny raintsikombakomba tamin'ity favon'olona ity ireo olona akaiky azy ireo dia tsy iza fa ny mpiara-miasa mety eo amin'ny manodidina azy ihany ao an-tsandaniny dia misy ihany koa ny olona izay efa ny fampiraraha tamin'ity teratany sinoa ity volana maromaro lasa izay a tamina resaka varotra hazo sarobidy tsy nisy ny fifanarana tamin'ny fotoana io saingy lasan'ireo olona ny vola tamin'izay nametraka fitoriana ilay teratany sinoa ary nangataka ny famerenana ny vola ahina hoy izy ireo ihany koa no mety hanatanteraka sy totonampoka tamin'n'ity fanadiadiana ity tamin'n'ity famonoan'olona ity arak'izany dia ny fanadiadiana ihany no hilaza rahatoa ka mitombona avokoa izany fiheverana izany a na tsy Cyril lasa mety manakambaray mikasika an'ireny mampalivy any izy izy a hoe teratany sinoa teratany karana tena tompony vola ihany moa zany reny le tratran'le samy belona be reny ty moa zany dia tsy naverany vielona tsony fa tonga dia le vola lasa ny ainana foy sarotra ihany izy aloha mampieritreritra ihany hoe aloha mpanitsahirana ohatrany tena ihany kosa aloha zany aloha fa vazivady le teo a mbo tsy isahina zany fa ianao matoronony ianao fa tsy matahotsy nisy amono a fa nefa naizany ara mikoinina ny iainana moko le namako ity izy mivarotsatokena inona moa mbo iainana tsy zany fa le izy le teratany vahiny zany tena manambola a mato zany nilay voalohanga le ray aitsy teo ray etsy moa izy zatotapitrisale otinna le zato tapitrisa ry ary ale miteny an'izy a tsy voaloha miorozo be mivavako tsy voaloha fa atao anatin'ny fifanankalozana mihitsy moa no nisy izay etsika izay ary dia tsy voaloha le vola raha iverenatsikaatsy mifandray aloha reo treto tsy mifandray mbola misy vaovao ihany koa e raha ity vaovao farany a raha ratsikaritra ny olona teny amin'ny manodidina nanosy teny a androany maraina dia nahita tranga iray izay tsy de fahita ihany satria dia lehilahy iray voapanga ho ny raitsikombakomba tamina von'olona teratany sinoa teny andorany fotsiny ray tya aoka tsy hifangaro a dia ity lehilahy ity izay vororo ity dia rehefa avy andeha hotsaraina androany avy teny tsy afa no nisy azy a ary andeha hotsarana teny anosy dia niridana nitsoaka ary saika tsy ho voasambotra raha tsy niala lavitry ny fitsarana soa fa mbola haingana ny fanenjehan'ireo mpiandro fonja azy a sy ny olona izay nifandrimona tamin'ny fanenjehana ity voapanga ity ka tafaverina niatrika ny fitsarana ihany a ilay lela sotra anao dreri nitondra an'ireny tranga rehetra ireny a rahapitso indray fotoana manaraka hiditra ao anatin'ny fa izay sika oe ny
Ny fahaizantsika dia mbola iverenantsika any amin'ny vanim-potoana ny fanjanahantany hatrany a ao anatin'ity androanyity indray kosa fotodrafitrasa hafa indray no resantsika fotodrafitrasa nisany hoe namboarina tao anatin'izay fotoana ny fanjanahantany izay mikasika ny lafiny sosialy sy ny lafiny fampianarana. Isan'ny fotodrafitrasa namboarina teto Madagasikara nandritra ny vanim-potoana ny fanjanahantany ity lalam-by sy tunnel nampitondraina ny anaran'ny Galeny ity izay mampitohy an'Antananarivo sy ny faritra Atsinanana na ilay fantatry ny maro amin'ny hoe TCE Tananarivo Côte Est. Nosokajiana ho isan'ny tunnel lava indrindra izy ity satria mirefy 850 sy 700 metatra. Arak'izao sary hitantsika amin'ny carte postale izao dia Galeny izy tenany mihitsy no nitokana ilay tunnel sy ilay lamby tamin'ny taona 300 sy 700 niaraka tamin'ny tokany ho fotodrafitrasa ihany koa tamin'izany fotoana izany ny vadiny, ny zanany vavy, ny vinantolahany miaraka amin'ireo ofisie vitsivitsy. Raha mikasika ny fanjanahantany sy ny asa sosialy kosa indray no asiany teny dia nanomboka tamin'ny 1950 no nosokafan'ny misionera britanika ny sekolo any rehetra izany hoe afaka mianatra ao avokoa na ny zazavavy izany na ny zazalahy. Io asa sosialy io moa dia marihana fa teo ambany fiahian'ny mpanjaka Radama voalohany. Somary mbola nila ezaka kosa tamin'izany fotoana izany ny fampidirana ny ankizy any an-tsekoly indrindra ny tany amin'ny faritra ivelan'ny afovoantany. Na izany aza nisy vondrona avy any ivelany nanolo-tanana betsaka Madagasikara teo amin'ny lafin'izay fampianarana izay ka nanolotra fanampiana toy ny vola sy ny boky. Ireto hitantsika amin'ny sary ireto ny endrika ireo mpampianatra teto Imerina tamin'izany fotoana izany. Ity kosa ny École de Villers eny Mahamasina. Să ne facem iată la flamă, iată la zania. Nici eu sunt nici în zan, nu sunt nici eu. Și în zan la calini. E în zan, e calini, e în atunci când e cala zan. Fula ta ne-mi ne tala zan, e cala zan. E cala nu zan, e a... Te n-a semit? E în cala ni sa zan, calini ta nu fula zan, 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 e în atunci când e zan, cali. E ca și tot ta fula ni va, ni se fa tine asa tu, ta tia din. Izy ny kala la izy de ny kala de ny tena staditonza raha de vola kotsy anana ny tena ka tsy tasy anova ny anavana. Ie, ie satra anao aloha izay fanamarihana izay aloha tsika mpiditra ny Sonia Andreniriana iresaka ny portrait. Izay ilay nandasako. Dans la vie, il y a les premiers, il y a les autres. Ny portrait, miaraka amin'ny cahier premier. Manao Sonia. Miraba Andrita dia miraba ny Cyrila ihany koa dia mankasitraka antsika rehetra ihany koa izay manaraka ny logité amin'izao takarivo izao. Eo, iresaka kely voninkazo sika, voankazo no manana kokoa. Ie, ny tantarany dadarabe tsy ilay dadarabe hatrany antsika ny atokantranana nefa fa dadarabe iray mpianakaviana iray mpivarotra voankazo a eo akaiky ny village Elizabeth eny Ivandre no entina aminao atao anatin'ny porteria amin'nyity takarivo ity. Efa antaona maromaro izy no nanao izay varotra izay aza nambarany dia mahavelona izy ity ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana moa izay ataony a any ambanivohitra misy azy any ndao araha anary ny resadresaka izay ny fanaovana taminy. Loko marevaka manintona ary manaitra ny maso tokoa ireto karazana voankazo eto amin'ny kiondalana akaiky ny village Elizabeth eto Ivandry ireto. I dadarabe dia isan'ireo mpivarotra namolaka ary nanamainty molala ity toerana ity taorian'ny naravan'ny tsena teny Analakely tamin'ny fotoanandrony. Avy any Andramasina 240 km miala ny renivohitra no fiavian'ny dadarabe ary mpanao vary mandeha izay no niandohany teo amin'ny sehatry ny fivarotana voankazo tamin'ny fahatanorany. Vo 90 taona dia efa mivarotra sitro tao Analakely izany tena marina. Araka ny fitadiavam-bola izay mahasoa izany dia tsy maintsy atao e. Satria ny fambolena any ambanivohitra mandeha any dia raha tsy misy vola koa tsy mety. Izay no antony hoe hijeravana lalanam-bola lalanam-barotra hivarotana. Mpamboly sy mpiompy dadarabe saingy raha nambara eny anefa dia tsy ampy ary tsy azo anterana firy ny vola azo avy aminy ka izay no antony tsy maintsy hitadiavany sy hampiariana hafa mba hahafahana manampy izany. Rehefa karazana voankazo vokatra amin'izao vanim-potoana izao dia saika tazana eto aminy avokoa. Laloha izao dia nenosy be sy eo petite vitesse amin'izao fotoana izao. Arakaraka ny fiovan'ilay vidin'entana io. Rehefa betsaka izy mora dia rehefa lanilany izy miakatra lafo dia arakarak'izay koa ny vorotana azy. Folo taona izao no nivarotan'ny dadarabe teto. Mahalany voankazo 50 sy 100 kilao ao anatin'ny 2 andro monjy izy eto rehefa tena mandeha ny tsenany. Saingy rehefa ratsy kosa na herinandro aza tsy lany izany. Eto
dia ny endriky ny voankazo sy ny kalitao no tena ezahin'ny dadarabe asongadina mba mora hisintonana ny mpandalo ka noho izany tsy maintsy atao mifanaraka amin'izay ihany koa ny vidiny izy le kalite zany no tena ilaina ety dia ny olona menimeny hoe lafo etana tika fa zakio maka lafo dia tsy maintsy varotra lafo satria ety izany mahamenatra be raha hoe entana simba anao midina hoe ety tsy maintsy le lafo iaho le kalite tsara zany tsy maintsy alainao na dia faritra iray hitoeran'ny mpanambola tokoa aza ny eto ivandry dia tsy maintsy misy ihany ny olona sasany izay miady varotra hoy dadarabe iny le fomba malagasy miady varotra tsy maintsy misy ny zanany sy ny vinantony izy ireo no mifandrimbona manampy any dadarabe amin'ny fivarotany eto izy raha teo maroanaka satria efatra ambe folo mianadahabe izao ny zanany tena ny azo ny voankazo zany aloha ny efatra ambin'ny folo ny ao an-trano aloha ny voankazo ny azo zany izy koa zany loza manaja ny asa ny an-trano izay izy a ary izy tsy miala amina botsabotsa fa io ny azy ny mampety azy fa ala izy moa le totsain'le olona koa any eo zany mety amin'ny sy mahazatsa azy dia malaky mipetsaka eo ihany koa izy azo atao no manao zavatsafa fa le fiainantsika gazo koa tsy asahina mandeha mirisike manahizana be satria zany fahitako anjanga iny zao mety ko ny raha manao sinema manao andinny zavatra ny enjina ohatra mety tsara izy ka manatao amin'ny voankazo tato mamokatra amin'ny be de tatiko tsy haiko firynydeny nyjanaka izy zany aloha fa tsy nanontaniana fa ie ray ihany ny vadiny a dia ny vadiny any any andramasina any amin'le ambanivohitra any an-tanindrazana zany dia mamboly io vadiny io dia ny vola azony amin'n'ireny voankazo amidiny ireny a alefa nampiana ny vadiny izay hoe mipetraka any ambanivohitra zay inona koa tsy zany nakapoka zany zary nakapoka mahitsiny zany ity an-tanàna manao an-tsarety dia manao an'ity resakira izy ity dia ny vola azo alefery amin'le natolo tery izy any eo amin'ny tsarakarany fiompianay misy zanak'omby tsy ampianarondomana ao zao dia alika tsy mivovoa fa iny izy eo zao aloha mona tsany akimbonjeriny io alika io fa dia mahafatifatiny izy le zaza efatra ambin'ny folo sisany tsy mampitovy anareo indray aloha tsy ho vitako iny na ho vakiko ny atramin'ny sarety aza mbo marina mafy moa raha vitako tsara tena zay fa zaho aza di ny ana mahazo tao any fa raha ianao ny eno manaiky hoetiko any e dia amidiko atramin'ny saretiko e sotra anao sao ny any mitondra an'iny portrait iny a raha mpitondray fotoana antsika manaraka insolite dans la vie il y a les premiers et il y a les autres arainao izao ny insolite miaraka amin'ny cahier premier ho any asinontsika amin'ity insolite ity izy ity sary nalaina avy tamin'ireny antsoina hoe caméra de surveillance ireny zany hoe amin'ny trano fivarotana misy caméra misy fakatsary apetraka ka nasarin'ny olona rehetra izay mifamezivezy tao anatin'izay indrindra raha noho ny sarin'ity lehilahy ray a izay saika aka ny vola tao amin'ity banky ity banky ity misy azy ity a dia tsy naompo moa zany fa andao raha ntsika ny zava nitranga ohatrany tena izy sasangaijo a ohatrany sangaijo maniatso niatso zany andeha hoe ameo volana de le raha matony tsapoka amin'ny toko fafalava be koa tena matsikaitsa
tena fa rehefa amboanao ihany jalamba ataovy enana fa di afa-balaka mahitsy tsika ohatra zay azafaty afa-balaka zeny iafapaka afa-balaka zareo arehefaefandizy tratra izy rehefa any amin'ny mpitandro filaminana zany mazavao azy a tsy tafavoaka an'la banky izy satria nidy la varavarana araky la hitantsika teo rehefa nantaniana izy hoe ina no mahatonga azy nanao an'iny hony a dia nanao paris tamin'ireny mondial ireny ary resy a ary tsy voalohany ilay vola satria volabe no nataony tamin'izay paris zay ary natonga azy nanapa-kevitra hoe tsy maintsy angalatra any amin'ny banky zany no tao hoe sosika vaaolana hitany zany dia tsy naomby any koa moa zany iny nakabrezily randray zao otsanay sanay le naka fa zay tsy niloka aloha faratr' zany ve lasa tsy zay ve dia asahanao an'reny aiza raha ohatra zay vola fahalesena aloha zao ataona eny ary mandeha fotoanantsika aloha tsika iresaka diary ataovy lexi vao mandray ianao dia ty manoratana diary amin'ny stylo lexi resaka hosodoko isika asehoana hosodoko fampiratiana hosodoko iray izay mitondra ny anarana hoe fomba fijery vaovao izay no entin'ity mpanakanto a mpanao hosodoko a hoentina amintsika androany ity a maneho zavatra hitany mety sy ny tsy mety a eo anivon'ny fiarahamonina izy tao anatin'ny sarisary sy ny hosodoko andao arahana manomboka misandratra izao ny tontolon'ny hosodoko eto Madagasikara efa hitana azo lakatorak'izay ireo mpanao hosodoko eo amin'ny fanehoana izany asa tanana izany anisan'izany ity mpanao hosodoko ity izay nifidy ny zava-misy eto Madagasikara izany zava-misy izany no ezahany navoaka tamin'nyireto asa tanana ireto izay nampitondrainy lohateny hoe an overview izay midika amin'ny teny gasy hoe fomba fijery hafa ny fahitanany zavatra rehetra eo anivon'ny fiarahamonina izy dia anisan'ny mpanao hosodoko mamboraka ny fiarahamonina manodidina azy amin'ny alalan'ny asa tanana izay ataony ireo asa tanana ireo no entiny anehoan'ny zavatra mety sy ny tsy mety fahitany andavanandro le exposition zany a raha ny taimana ola izy hoe an overview hoe vy autrement ohatrany hoe fijery hafa ny fahitanao ny zavatrehetra fotsiy zany ohatrany hoe ao anatin'le société misy inspiration manokana aloha tamin'le manao an'le satria zaho matetika rehefa alohan'ny anaovako sary mandeha ohatrany hoe mijery an'ireny hoe fait divers ao anatin'ireny hoe fiarahamony ireny a dia mijery koa ny resaka culture moa zany efa tafiditra ao anatin'le izy foana matetika fitaovana manokana no hanaovan'ireto tablao ireto ary telo andro eo eo no hanaovan'ny asa tanana iray raha ny ela indrindra indraindray nefa raha ny nambaran'ny mpanao hosodoko hatrany dia tapakandro no hanaovan'ny tablao iray ity tablao iray ity ohatra no isany nampiavaka ity mpanakanto iray ity noho izy maneho ny fifangaroan'ny aretsaina any amin'ny faritany sy eto ampifoantany manodidina ny iray tsy hatramin'ny fitoetsy ny vidin'ny tablao iray ataon'ity mpanao hosodoko ity tsany mety anakare tyo lafy any izy a izany nefa ohatra miana be loza miana be loatra aminao amaso samy manantiny any kosa o zany manalafalabeny any fa izy aloha zay hoa la zavakatoko le zavatra samyzay tanjifiny ny eritseretiny fakevitsy nykofo boety de matory iny a ka fa mialina koa izy manao an'ireny angamba tsy de mahita di asiana lac de poste kely manao azy de lasa mifiretaka tsarany izy ia za moa tsy resaka an'io fa tena tsy hiditra mipataloha ty azy fa ngode triny eo an'izay manao deformation azy eo ie zay moa izy fa ianao mihira kokoa nefa hainao zao izay zao aloha nee le iza moa zanyetoele iza moa za zany efa niteny an'iny moa zara teo moa efa mahatapa tamin'izay zany fa ao anatin'ny fahoritsaina ny amoronana ny tena zavatra tsara e satria za zao ohatrany miahiahy ihany aloha zany ohatrany hoe manana sakaiza le vadiko any tanàna aloha eo ngamba le fahatezezana tamin'le iza niaraka tamin'ny mpialamiliki aloha moa tsy maintsy zaraina ihany le namako mivahatsatikena moa zany isaky mifanenamiko satria izy no izy zany no mody eny an-tanàna eny mivelona dia ozy izy hoe jezjezeo ihany raha mari ozy izy fa ohatrany manao fihetsika hafaritsa izy izy moa zany le telefoninako tsisy do iny a
nanifako tany amin'ny tany dia reko ny izy tonga any ohatrany matetika izy miantso misy hoe datany lita datany lita tsy haiko iza le datany lita fa mbola ataoko tsaravina ny fiara aloha fa tsy haiko ny lofo saraha teo koa ny iny any vady anarany fotsiny a le namako moa zany eo amin'ny lafi ny iza za miteny antsalafoana zalamany tany oazy lah zany nahita meliti akaiky be o za sara tsara be velity o de ohatrany ahoana o zara ilay zany aveo a efa nanao skobido dia nandalo hoan'lo mpivarotra kiraro anaty fitaratsy iny de ilay sanao mijery an'la kiraro hoe zao vino ny tonga eo an-tongotsy ilay sanao a de ohatra zay o a velavy letsy izy niaraka tamin'ny akaiky be manitra velity ozy melity de ozy a hoe zato sany anatina akaiky a satria maty ny fofoko le fofony zao hoe atao hoe anona de tsy fantatra fa niza aloha mitoy ihany io zany io zao le tsingeringery matin'ny profesera zao ao a de misy ny gebageba le gebageba leo ee isika etsaetsamatsa efa nataoko tetro any fa nytsingeringerym-bato zao ao anatin'le iza vakisovatadavina zany avy any amin'ny faritra loatra any le tsingeringery mbato neny zarono mbala ombla mahery nentsika no masa za tsy masa ty lalahy fa nyanay zay no mahery posory madaratsy mose arabaina fatratsy ny bonane nolo amin'izany moze are maty dakisangozabe rehefa tonga ny bonane falyakizy marobe mopera mihitsy ny laza hoe mahafinaritra mihitsy ny bonane mbola ho atambatsa lizy de hito ihany fa toizatika amresaka moa fa rehefa avy eo moa zany mbola izesaka ihany koa ny hafa be dehibe ny azonazo any stefania ve anao ohatran'izay zao ny le nangatanao zany aloha ohatrany tsy tiako vakiny eto le zesaka satria le tsao mandehibe ihany le mpanao gazety efa tsarampona moa tsy hitabeny any fa alohaloha mbo tsy ambaratelonay le izy zany aloha satria hitanao izy zao tena stefania aloha zao efa enitsika fa oaoaoa be izy zao de mafa izy mahafinazy za mbo miteny azy za fa mividy sory takery zay aho mbo azy a zay koa le izy le pointizana mety natsi aloha fa nydefesiko tamo gazety le izy nakeny an'le petajinjanjeny a de mba nasiako raha injey zonje de mbo mividy sory tateny amin'ny ampina hoe raha zao mifaneny zay tonga de mbo meko azy ty fa izy koa misy an'iny sortany anakiraha iny iny tsy haiko raha manana maro amin'iny izy aloha na ahoana fa mbo nitondrako izy de ozy any fomanolotra fomanolo tsampeo fa zay mbola tsy mifankahita maniry mafy mahity fa inge tsy miankina amiko e miankina amin'ny rindrina io zavatra io dia zay mbo fanantenana zany zay fandehana tsy akanilotsao koa moa zany fa resaka zavakanto moa ty zany tsika rehetra moa zany hitanao ihany fa isorana koa nareo eto amin'ny derminina zany amin'le hoe mba mitonja anay zany mbo fantatsy ny olona de any atsi rabe any zany any amin'izany toerana any andohasaza any sah iza any antsah ao ay ny antsah anyantsah zany dia zay anisan'ny voasa isorana be dehibe za aloha zany tsy haiko na iainga miloha amin'le mandeha amin'ilay sareta na hoentina ny fiara zay tianareo aloha zany satria ilaina le sareta amin'ny fetomboan'ny volana fahafiry le izy iny voalohany volana aogostra ie le volana fivovozany io ho anareo any atsirabe anatin'ny fankalazana ny fetin'ny druminay moa zay efa nylazaina tety any hitetitety faritra tsika e za moa zany efa lasoatrany hoe zanakatranony eto zany zokony ie ianao zao zany no zanakatrano entinay ohatranle samy miaraka iny miaraka amin'le izy eny ie de ho atsika rehetra efa voakasa moa zany de any zany tsika zay ny kitainy ataovy misimisy fa mbola makomany bodibody famangatsika e fa tsy maninona voindona sitsika afindasy kely de ho anatiny mirahira mafinaritra any zao a efa tonga de ho ataoko io le tsingeringerim-bato sy le kebakeba ira vaovao ira vaovao za moa zany namorona an'la ira rosy telo zany mba hoe mba haka ny fony stefani zany fa mbola malaza be le isoa ho aloha am'izao de aloaloha mbo mipetsaka mandefitra ny tena efa tsotona fizy le izy eny ary aleo hiditra kely anatin'ny meteo tsika amaranana an'leo zite ny toetry ny andro eto Antananarivo a amin'ny anio alina aloha dia 20 izy amin'izao fotoana ary 5 rahampitso maraina mitoviny tamin'ny alina teo ihany amin'ny anora 20 minitra ny masoandro no hiposaka ho an'ny tontolo andro aorian'izay fipisahan'ny masoandro izay a dia hiakatra ihany maripana 8 no ambony indrindra tsy azo atao hoe mafana be a nefa tsy mangatsika ihany koa ho an'ny faritry antsirabe indray ary izay ho alehan'ny sirila zany amin'ny voalohan'ny volana aogostra
valo degre ny mangatsiaka indrindra mitovitovy ny eto Antananarivo ihany amin'ny enora sy efatra amin'ny roapolo minitra ny masoandro no iposaka ary ho an'ny tontolo andro ny rampitso fa efatra amin'ny roapolo ny volana jolay dia mety hisy ny orana malefaka ho anareo any Antsirabe a sivy ambin'ny folo degre kosa ny maripana mafana indrindra mitovitovy ny teto androany ihany Tomasina ary farany a ho anany olona aloha dia iraika amin'ny roapolo maripana tsy miovy io mandraparain'ny andro misy ny orana amin'izao fotoana izao ary amin'ny enora sy roa ambin'ny folo minitra ny masoandro dia iposaka ho anareo any Tomasina tontolo andro ny rampitso a aorian'izay fipisahany masoandro izay dia telo amin'ny roapolo ny mafana indrindra ary mbola hitohy ny orana saiky tontolo ny andro ihany koa rampitso a amin'ny dimy ora sy dimy amin'ny roapolo minitra ny masoandro no ilentika ho anareo any Tomasina any dia somary resaka kely an'ilay Tomasina sy ilay Antsirabe teo a atsaina fa aorian'izay a dia misy ny makany Tomasina izany a misy ihany koa ny makany Manjanga any faraparan'ny volanany dia manomboka amin'ny alatsinainy izao ihany koa dia misy ny vaovao isan'andro a izay arahanao eto amin'ny Dreamine avy any Etats-Unis manokana avy any Washington avy any Atlanta satria dia misy ny zava-dehibe mitranga any Etats-Unis a manomboka amin'iny alatsinainy iny ary eto amin'ny Dreamine ihany no ahafahanao manaraka an'izay vaovao izay isan'andro isan'andro a hatramin'ny fahavalo ny volana aogostra satria dia manana misy ny tanora afrikana marobe dia marobe dimanjato izay raisy ny filoha Obama ary misy ny fiaonana be ao anatin'izay a sambany mbanisan' izany teo amin'ny tantara zany ve tsy mbo afaka mbo sady tsy fisoratana namina tsony ohatrany tsy misy tsony aloha ianaoa manaraka ianao atsofoka za moa zany mamarana kely ahko amin'ny tanaoe tijomorenja zany ohatrany hoe dia nantana fakosofa zaho ninjamiko tamin'ny namana gote lift nefa zany hitanareo ihany lay fiainantsika malagasy zany ianoho tsara fa ti lay vakisovan'ny aza misy miteniteny a sotsany tompony a aza misy miteniteny saretinombo mitonjaka poaka alina maizy na anjompoaka zao kasy teo dia efa samy voaoaka na zezazay zanyndreto vahoaka fa mipangetsa dia iany safoaka voalavi koa sanyndreto navoaka na solokaly zay lasany tsoaka fa leovateny efa azo vahoaka revolisiona na vita fahoaka atsika nytano sami manamboatsa ambadika nefa midiraranaohatra mantsy zao vambasympanararoatra fa mipangetsa dia iany safoaka zao dana nitsanakadym-bahoaka voongotsa ny volony ambony manambola ny ambony manambola ny volo ny tsoaka ny vehivavy sasany fadabaloaka mbola hita vahoaka itsotsaka itsako tsy misy eo tako tsy misy eo ie zay mahitsy saotra anao Cyrille nitondra an'izay mbola hitatsika a zay amin'ny kankena tsy mbola malemy ka mitola mpifika ny ndeho any tena ie dia mbola mitoy izay iry zay e any amin'ny fampisehoana tsika mazay zany ohatran'le proselma e ohatrany proselma ho amin'ny amin'ny cinéma zanyzay no avy any zany eny ary ny tenako dia avy any Etats-Unis zany no iresaka amintsika manomboka amin'ny alatsinainy aeretoara eny tompoko enonga afrikana ny azany afrikana tsika zovy e zoay balaka Obama ho adisotra teraka mihitsy ie ny ekipa logité dia miverina ety any arampitso amin'ny fitora sasany zay tsy anao ie veloma tompoko zay ange Shampoing, nous n'allons pas nous tenir le JT. Madagascar, évolution immobilière, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Kikom, notre compétence à votre service. Igeo Technologies Avlind, Nyarakamni Kikom Massing le JT. Lexi. Vao mandray ianao dia ity ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny logité soklina fanasan-damba tsara indrindra na rahanao teo ny logité sy ny soklina safidy ny malagasy rehetra